rehetra rehetra zany zany ao anatin'ilay zay mahatonga ny hoe be da be ny sipa tsy tia minamana amina sipa. Satria ny sipany ihany no maka ny sipany, ohatran'ny cas an'i Nazaro, hoe zay sipa rehetra rehetra niaraka tamin'i Nazaro dia iarahan'ilay sipa anankiray satria misy misy dimension hafa. De ohatry ny nalahelo foana fotsiny hoa za tamin'ny tamin'ilay izy a de za nefa hiverina any an-tanàna. De fanontaniana faharoa indray fanontaniana adaladala. Za anie mbola tsy namaly an'ilay voalohany. Hay fa valio aloha ilay voalohany a, ny hevitr'elahy, ny hevitr'elahy. Ny za moa zany tsy mamaly satria conclusion zany ny ataoko hoe sinto-kevitra fotsiny a, possible be hoa hoe matoa isika mpinamana de mitovy zavatra tiana, ohatry ny hoe nareo reo zany zao matoa namana raitra eo de mitovy hoe tianareo ny mampime ao, de noho izany zany an ny olona tiako mety tianareo, et même ny bandy rehefa mi-kôty-sipa na ny sipa koa arany an de Mbola miandry validation an'ny namany izy rehefa hiaraka amin'olona anankiray. Oui. Ahoana akia iny? Mety ve? Noho izany rehefa mi-valider zany ny namany an, de au fond an'ny atidohany sy ny fanahin'ireo olona mi-valider ireo an, de tia an'iny olona iny koa zareo. Aiza e Ok, anankiray zay. Fa raha ohatra zany hoe ny bandy koa zany raha raha miaraka amin'i Tisa ohatra za de possible tiako koa ny naman'i Tisa satria ianareo koa misy zavatra itovizana, misy centre d'intérêt itovizana, de ndry zany an hoentim-pahatsorana be hoe satria ito naman-dry ito ve hamadika an-dry? De manao entretien foana izahay, hoy sisindreo hoe mijanona aloha nareo fa za ndeha haka douche. Efa manomboka mety hiteny nareo hoe aa con be zany, connard be zany fa mety tsy fananitsika akory le izy satria mi-passe ny courant e, mi-passe ny courant. De zany rehetra rehetra zany zany ao anatin'le zay mahatonga ny hoe be da be ny sipa tsy tia minamana amina sipa satria ny sipany ihany no maka ny sipany ohatran'ny cas an'i Nazaro hoe zay sipa rehetra rehetra niaraka tamin'i Nazaro de iarahan'le sipa anankiray satria misy misy dimension hafa. Mba ndry ndry move on de fantatry ndry misy dimension physique a ok merci lesy misy dimension physique zay tsy fenondry mihitsy de nefa de nefa ny a ny olona rehefa mifankatia jereo tsara fa ny olona rehefa mifankatia de mifanakaiky miresaka ry zareo a de lasa manao bras dessous lasa manao câlin lasa mifanoroka qui dit mifanoroka efa misy fidipidirana de tokony le dualité zany a tokony mifampiditra ny any ambony sy ny any ambany jereo tsara fa rehefa ok lesy merci lesy rapitso rehefa mifanoroka elaela nareo de velona satria lasa misy lasa misy interprétation any anaty anaty hoe eh feno le ambony sy ambany de loi de la correspondance zany ao anaty 14 loi universelle hoe ny ety ambony ny ety an-tany tahaka ny any an-danitra Ok, mazava. Zay zay. Fanontaniana manaraka. Fanontaniana faharoa. Ahoana ny somary con adaladala le fanontaniana satria zay mihitsy le le vidéo voalohany teo a. Concept an'ilay izy. Concept le izy. Ahoana ny ny émotion anareo, ahoana ny fihetsem-ponareo a, ahoana ny fandraisanareo an'izany raha ohatra ka hoe ny meilleur ami an'ny namanareo kay sipany fa tsy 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 meilleur ami-ny. Ohatra, Azafady tsara le izy. ohatra hoe Ialahy zao manana sipa njaka, de le sipa io manana meilleur ami sipa, de kay reo reo izy ireo kay lesbienne fa tsy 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 mpinamana, de ialahy koa nefa sipan'ny anakiray amreo, ohatran'izay koa ohatra hoe Tisa na i Nazaro manana manana meilleur ami manana sipa bandy, Bandy ndry, de le bandy nefa gay. de manana sipa bandy izy fa tsy meilleur ami an'io, Fa tsy teneniny andry. fa tsy teneniny fotsiny. Fa ndry nanao découverte an'le izy zany zao, raha hoe androany zany zao nareo mi-découvrir an'le izy de ahoana? Ah ve? Nefa ne Nefa ne ny sisa fort probable. Ohatra hitantsika tao amin'ny chambre tamin'iny. Ay moa ianao Eh, lahy tsy nandeha. Tsy tamin'izay tany Aza tany miteny, aza Antsirabe. miteny fa sao dia mijery ilay olona. Ahoana za? Ça va? Sûr? Non. Ouais, re dia mangatsiaka be ny tanalahy. Ndana mody amin'izay miakanjo sao dia mikohaka. Ça va? Ana? Ahoana izany? Euh, raha ohatra zany hoe miaraka amin'ny bandy dia miaraka dia le meilleur ami eo zany kia miaraka aminazy a. Tsy mampaninona anahy aloha e. Tsy mampaninona andry. Ah, fa ohatra indray ka hoe miaraka amina vehivavy aho zany dia manana namana vehivavy le vehivavy koa dia mampaninona anahy. Fa raha ohatra hoe miaraka amina Mais ty tsy zany problème hafa mihitsy. Eh, Ie satria ty problème ty zay. ty moa genre na hafa mihitsy moa ty. Aha. Ah, hafa mihitsy koa ny conjugaison anatin'ny loha. Efa Ka Zay teneniko hoe hafa mihitsy le problème aty. Ka satria ny anazy efa troisième groupe. Efa troisième groupe ny anao. Efa fini. Tsy haiko Ok. mihitsy e, tsy haiko raha za zao tratran'izany an, dia aza miteny mihitsy nareo le isan'ny anankiroa lahy. Aza miteny fa aleo ahako ny ahy. Tsy haiko e, za ve tsy mankarary fo be ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe ahoana re izany e? Ohatran'ny hoe hitanareo ilay trahison an'i Jesosy, i Judas moa hein? Dia dia mbola misy trahison pro max izany e! Ohatran'ny fiainana io e. Hoe maninona ny fiainana e? Aza voatsara izany ohatran'ny fiainana izany mifampidipiditra be. Izany zavatra izany tena misy amin'ny fiainana. Oui, tena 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 misy izany mba Fort fomba possible fisainana tena anahy misy zany izany a. mety Hoe hoe tsy makoly normal amin'lah izany fa fa normal raha za amin'ny zao zany a tsy maninona zay interprétation an'ilay sanandro fa za mahafinaritra anahy mahita sipa lesbienne raha samy manja ry zareo. Mbola mbola misy condition a. Mbola misy condition hoe manja zareo a ouvert ouvert d'esprit zareo a de sexy zareo. Andraso aloha fa en fait andraso aloha andraso aloha fa ty efa mitady plan à trois amizay. Eo fa za zay zay le présentation ko tamin'ny voalohany hoe za ko bandy bandy divergent visuel mahafinaritra anahy mahita sipa manja. Mahafinaritra anahy mahita sipa manja intelligente. Za moa sapio zany ahako aloha zany anankiray e. Zany tsy ho anahy zany a tsy mampaninona anahy satria hatram'izay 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 a mety satria be dia be moa zany ny bandy miteny hoe taloha zao a za sy za mpilako bandy bandy sarimbavy taloha fa taty aoriana efa za efa nianatra nianatra nahazo information fa tsy hoe nianatra be moa zany momba ny hoe développement personnel et genre de manomboka lasa nanana acceptation aho hoe tsy tsy fahadisoan-dry lerony le lasa gay fa c'est l'hormone c'est l'hormone fa nafinaritra anahy ny mahita sipa Vakio le commentaire. Tisa hono, niainana hoe e. Tsisy an'izany a! Mba mahafinaritra anahy zany mahita sipa lesbienne e. Lehilahy en fait problème hafa mihitsy zany tian'lah sipan'lah daholo zany izy anankiroa avy eo. Mba mety misy proposition an'izany rehefa avy eo. Problème ko fotsiny raha ohatra ka sipa lesbienne, ny sipako an lesbienne de miaraka amina sipa izy, de za ve zany manana rafivavy sa? Problème hafa. Oui manana rafivavy. Ahoana re razavalahy an'izany amin'ny Mba mety hoe tsy taranaka rehefa rafivavy, tsy voatery hazavaina amin'ny taranaka koa zany fa Mety hoe tsy rafivavin'ny lahy zany izy fa Ouais, vao nazavain'i lahy ny en couple resaka zany lesany e. En couple. resaka vao nazavain'i lahy ny resaka rafy afaka heverina kely ve Ok. publication la Ny atao hoe rafy an dia olona iadivana. Ao. Zany hoe ny olona mpirafy zany olona miady. Fa possible zany zareo mitovy centre d'intérêt an, manana acceptation zareo hoe matoa ty bandy ty an mitady an'iny sipa iny de tsy feniko zany ny omeko anazy. Noho izany an aleo minamana amin'iny mba tsy hamparary fo. De jereo ny misy ny antsoina hoe amour musulmane hozy izy Rakiki e, de misy ny amour tandroy, ny tandroy zao mampirafy mba reo zareo mpinamana, io zany tsy mpirafy zany ry zareo, ny atao hoe olona irafina zany de olona iadivana, et des fois le olona any ambadika any zay irafinareo a mety tsy miady aminareo akory fa ianareo no manangana ady, ianareo no manangam-pahavalo. Andraso aloha, teny kely fotsiny. Vérifiez bien les filles an, fa indraindray le rafinareo an, tsy vehivavy. Ah, ah, fomba filaza zany le hoe rafy. Fa le- Ie, fa zay, fa le rival zany e, atao amin'ny teny français izy an, euh, tsy voatery hoe vehivavy le izy fa mais sao dia lehilahy. Fa manararaotra kely an'izay tenin'ity zay an, possible noho ny fitaizana mahatonga an'izany. Tamin'ny ialahy mbola zandry kely dia bedy foana ialahy hoe tsy mila manao sipa, tsy mila mitondratondra sipa aty an-trano aty. Da bandy foana amin'izay nefa ny zanak'ialahy. Dia efa sipany Eh, amin'izay. bandy tsy hain'lahy hoe. Ah, fa za miresaka sketch momba an'izany, miresaka sketch momba an'izany le hoe ah, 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 amintsika malagasy ny be dia be hatramin'izao an, ny hoe amitié entre fille et garçon ça ça n'existe pas. Ahin. Dia ny amin'izao nefa anie antsika olombelona tsy mijanona fotsiny, tsy hoe tsy mijanona fotsiny moa zany fa manomboka mipitra ame be dia be le resaka ao anatin'ny LGBTQ plus. Dia taloha ny olona raha vao lehilahy sy vehivavy miaraka eny an-dalana dia hoe ah tsy atokisana iny. Fa amin'izao na bandy samy bandy rehefa tsy atokisana ry mba tandremo ah, na sipa samy sipa rehefa tsy atokisana. Dia mbola tohizako lavitra le Salut satria salut. Satria ilay izy amin'izao an, efa manomboka efa manomboka misy misy inty izy, efa manomboka misy koa ny satria tsika olombelona tsy mahay tsy mahay manome fahafapo antenantsika intsony. Dia manomboka miitatra lavitra be ilay izy dia misy ny antsoina hoe efa aretin-tsaina indray ity resahako ity an. Misy ny antsoina hoe mécanophile. Ny olona mécanophile tia manao firaisana amina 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 zavatra misy moteur. Tandremo laisany manana tomobile io fa misy laisany efa tsony laisany ankizany laisany tomobile any laisany. Efa début an'aretin-tsaina zany. Début an'aretin-tsaina mihitsy zany, misy miaraka matory amina moto de mihinana échappement le. Et c'est vrai, et c'est vrai, et c'est et c'est vrai. Sérieusement, c'est ny zavatra misy zany. Oh mbola eh miresaka ny olon-dehibe de tsy manany ihany. Tamin'ny tamin'ny 2019 tsy haiko raha tadidy lisa nalaza be tato amin'ny Facebook a, teo Antsakaviro nisy razoky nihinana Starex mavomavo. Aretin-tsaina le izy. Dia tohizako ihany, amin'izao koa misy ny antsoina hoe zoophile. Ny zoophile indray olona tia manao firaisana amina biby. Inona tianao tenenina? Ah non, tsy hoe tsy inona tiako ho tenenina, tsisy miresaka. Nefa izy tsy resaka zoophile. Expérience Ok, za zany Ok, mea culpa ve zany mba ah partage fotsiny za zany efa nilely akoho e. Nafanafana be. Fa tsy tam tam'zao zany ah, tam'zao koa zany ah. Tsy misy envie an'zany intsony ao anatiko fa tamin'ny tamin'ny mbola zandry kely e, mbola zandry. Ok, ny zoophile de ozy ah ah, taloha ny zoophile zany hoe am'zao zany ah, iverenako kely le resaka mécanophile teo, Misy bandy miaraka amin'ny tomobile mikarakara ny tomobile dia efa tsy atokisana intsony, mety hoe efa miaraka ireo tsy hainao, mety tomobile ny rafinao tsy hainao ny ny Ok. concurrence ny tsy haiko Any ny States rival. misy sipa manambady tetezana. Oui, dia misy manambady hazo. Misy manambady Ah, hazo, dia misy tohizako amin'ilay manambady trano. zoophile, ouais, tohizako amin'ilay zoophile teo. Ny zoophile tia manao firaisana amin'ny biby. Dia amin'izao ah, za mahita olona mitondra ny alika manao promenade eo, miaraka ireo. Non, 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 non. Hoe tamin'izaho mbola zandry kely nefa nanaraka an'izany teny Ambohidratrimo manao vacances eny Ambohidratrimo aho dia misy bandy vazaha efa antitra dia manambady sipa petasy gasy tonga dia tonga dia tsoriko mihitsy hoe petasy ilay izy e dia tsy voatifitry le bainina le sipa dia ny berger an-dry lerono no asainy mitifitra an'ilay sipa. Dia avy manaiky koa le sipa, adin'le sipa koa le izy e. Fa ohatran'ny tamina tamina film nahitako an'izany. Catégorie hafa mihitsy. Ok fa ity koa misy zavatra anankiray araraotiko ny miresaka anazy eo anareo 17 izay mijery eo. Be da be ny cousin sy cousine miaraka. Mba aza miteny rapide be hono. Ok. Elah zany. Ah, Ny- zany tena haingana mihitsy. Miaraka ny cousin sy cousine satria maninona? Satria amin'ny ankapobeny cousin sy cousine proche be. Dia efa mpinamana be zareo dia satria zareo mieritreritra fa zareo mpianadahy. Et même ny ray aman-dreny mi-valider an'ilay finamanan-dry zareo satria zanaky ny mpihavany ireny. Fa ny lohan'ny zareo rehefa avy eo mi-interpreter hoe mba tsy tena havako izany ity fa mbola misy elanelany kely. C'est vrai. Dia miaraka eh ty koa manao an'izany. Dia da be koa expérience any. Satria ohatrinà zao a, tena be da be ny génération ko aloha zany be da be ny hoe tena nandalo an'izany. Ohatran'ny hoe tena ohatran'ny hoe fléau zany le izy. Ouais, zany zany nisy fotoana. Aha. Fa za nanaovana fivoriam-pianakaviana tany zany. Ny teo amin'le za sy le zanaka, fa io ary efa cousine an-dRabainina a, tena niaraka izay sy izy fa izay sy izy fotsiny aloha mbola tsy nanao fa izay sy izy, izay sy izy câlin câlin be mifampitsôda ohatr'izany, mba misy fitiavana mihitsy tsapan'lah ao anatin'izany, fa malaky be ny malaky be ny ray aman-dreny hoe alao manao réunion de famille satria tsy tsy mifankafantatra koa ny ankizy, azon'ny laisany e, de be da be misy an'ilay fomba fitenin'ny malagasy hoe ny rano mifampiantso, de iny iny zany mety miantso an'lah le misy zany satria tena marina tsy hoe rano mifampiantso fa misy trait itovizany laisany, misy toetra itovizany laisany hoentin'ny gène an'laisany sy ny sy ny chromosome an'laisany, de hoe ohatran'ny misy itovizany tsika zany fa andao miaraka, de zay no mahatay be an'ny resaka zanaka am-pielezana satria mety Mety demi soeur an'lah any ambadika any izay zanak'i rabain'lah any amin'ny sisiny io mety tafahoana tamin'lah io. Mila ampahafantarina foana zany e. Ampahafantaro ampahafantaro zalahy. Ein, toy an'ilay teo misy misy ny antsoina hoe hiteny miadana agony, rivierophile. Ny rivierophile indray tompoko a dia olona tia manao firaisana amin'ny Ny rivière. rano, rivière, amina rivière. Ok. Lehilahy sa vehivavy? An? Misy lehilahy zareo dia misy vehivavy. Ny vehivavy aloha zany misy doucheophile. Je sais pas, je sais pas. Mampiasa le téléphone. Dia hoe ny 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 rivereo film mazava ho azy an, ny tsy tsisy gasy le izy fa imaginez hoe Ah, misy mety misy gasy, gasy, mety misy gasy fa tsy haiko. Imaginez hoe miaraka eo lisany an, de mifanontany hoe iza ny anaran'ny ankizy lahy. De misy hoe Facebook. Hoe iza ny anaran'ny ankizy lahy, ny antsika ny anah lesy Nazaro ary ny anah ny anah Tisa ary ny anah ny antsika Ikopa. Eh, be rano be Be rano. Ah, mais franchement tena lasa lavitra loatra tsika olombelona. Fa euh, farany teo zao nisy any euh, Japon, Japon, any Japon iny misy manambady hologramme. Mhm, ouais. Hologramme. Zany aloha zany zavatra possible be mihitsy hoe afaka dimy taona eny taona eo e. Mhm. Satria ohatra hoe be da be nareo, nareo mijery eo be da be ny ohatr'izany hoe love amina olona ao ambadika ana compte fake. Mhm. De efa fantatrinareo zao fa compte fake le izy fa mbola tianareo ihany. De jereo nareo zao fa manomboka mahafinaritra anareo no mampiresaka chat GPT. Ouais. Et même quand tianareo le izy satria nareo mieritreritra fa misy émotion ohatrinareo koa le izy. Mm, ouais, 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 c'est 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 vrai. possible be hoe taiko avadio tena hologramme rangahy fa zay ah. Ary ny matetika ny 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 ata- tsy hoe atahorana moa zany fa zavatra tena i- mety hitranga be dia be isika tanora no influencer-n'ny culture asiatique. Ouais, ouais, ouais. Satria amintsika ny olona fotsifotsy tsara, ny olona kely bridé Aza mbola manja. antsoina aloha fa mbola manao live eo. Ahay, de de zay ko. Fa information vao hitako vao omaly an, soixante virgule soixante virgule soixante dix pour cent an'ny japonais athée. Nen'ny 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 France 64%. Ny information ho anareo zany rehefa nivoatra be ny teknolojia, tsy hoe ny teknolojia no nanalavitra ny olombelona tamin'ny tamin'izay ivavahany. Tsy te hiteny aho hoe Andriamanitra satria mbola resaka hafa koa hoe iza no namorona Andriamanitra, ny olona sa ny olona namorona Andriamanitra sa Andriamanitra no namorona olona. Fa rehefa nanana accès tamina information be dia be ny olona dia manomboka tonga saina. Ianareo mahalala fa taloha ela be dia be dia ny mpivavaka ao amin'ny katolika raha mamaky baiboly. Mety hamonoana an'lah ny namakian'lah baiboly. Nefa elah kristiana satria taloha ny ny pretra ihany no manan-jo hamaky baiboly. Coucou Joëla. Coucou. Salut. Zay zany e, fanontaniana manaraka dia Fanontaniana hoditsika. manaraka hoditsika. I Nazaroa Nazaroa ve? ary mba ametraho fanontaniana. Nazaroa.